Lay Rakotarosoa, Somaminirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Rfi. Andro fahefatra. Aza hitako any am-piasana lery izay. Io henika efa mivoha ny varavaran'ny tranony. Mino aho fa misy olona kosa ao e. Andraso domina. Ody! Aiza izay olona ô? Ahoana angaha? Iza no tadiavinao? Manahoana Elisa? Saika mba hitady an'i Eric an? Salama ô! Jaonsa moa? Eh. Izy izao mbola tsy eo fa lasa niasa ko. Izany ve? Dia mety amin'ny firy izy no tonga eto? Izay izao no tsy haiko fa raha misy hafatra ange dia afaka apetrakao amiko dia lazaiko azy e! Raha tsy mampaninona moa izany mazava ho azy. Humm. Ahoana ary izany e? Fa afaka miresaka vetivety ary aloha ve isika fa mbola mila hazavaina be ilay izy ko. Tsy maninona ka. Handroso izany ianao sa hijanona ety amintsika? Humm. Aleo eto ihany ka. Sady sao manahirana ny niafaranareo. Tsy ao izy dadafara ka. Fa bon, aleo eto koa sao dia hanahirana ny manodidina raha misy mahita. Eto ary ny resak'i Jones e. Tsy izany akia fa saika hindrana vola any aminy aho io a. Nahitra hopitaly vao izao manko ny reniko. Izahay anefa tsy manana ho raisina mihitsy ao an-trano. Dia rehefa mandray vola re dadanay dia averinay ilay izy e. Nefa moa izany izy any am-piasana ko inona moa no ambara eo? Izany ve? Fa ohatrinona ilay vola ilainao? Sao dia ananako mantsy dia omeko aloha dia rehefa tonga izy dia alaiko any aminy. 500 ariary? Somary sadaikatra ihany aho hangataka sy hiangavy an'izany nefa mino aho fa manana izy e. Oh! Tena tsy ampy an'izany ny volako izao ko. Fa eny e, vonjy aina moa izany izy ity dia aleo fa ampindramiko anao ilay ao. Mety tsy ho ampy fa mahavita an'izay vitany. 200 nomeny ahy saika hividianako akanjo ny ao mantsy. Ah! Aleoko omeko anao ary hamonjena aina e! Ndraso vetivety alaiko. Eh, Elisa, sao dia hanahirana re izany fa aleo aho handeha ho any am-piasanana e! Tsisy an'izany re a! Aleo alaiko izao fa tsy maninona. Eny e, mahavita an'izay vitany tokoa aloha izany vola izany. Aleo alaina. Ty Jones a! 250 ireny fa hay moa mbola nanana 50 koa tahiriko tao. Eny ary e! Misaotra anao ah! Aza matahotra fa vao mahazo dada dia averiko ity. Fa vato kely aloha ny tafa. Hoe ahoana ry Jones? Ahoana amin'izay ilay resaka nolazaiko taminao indray andro iny? Mba afaka mahazo valinteny amin'izay ve aho? Malaky elah dia ajanony ny fiara fa io, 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 efa manjono mafy mihitsy le kiara. Eh, fa, fa izy eo am-baravarana io. Dia angaha koa tsy nianatra i Lisa? Lozy manontany an'izany eo lty ah! Tsy hain'lah fa voay ange io mandangolago ny anabavin'lah io e! Elisa? Eh, i Eric? Fa nga elah tsy niasa? K'aiza lesy ry bandy milay a? Tena mba hazavao kely amiko hoe fa ahoana izao aloha? Dia inona ny ataon'lah aty aminay amin'izao ora izao? Calme aloha elah e! Elah no tedaviny fa elah moa tsy teo dia nanararaotra niresaka kely tamiko izy. Ein, niresaka kely dia sady nanafosafo ny volonao. Mampitandrina an'lah ry voay eh! Apoakako ny nangin'lah fa dia miteny aho izay. Aiza e! Inona ary ity miakatra be ity? Tsy nanao n'inon'inona ny bavinareo aho fa calme aloha. Hay! Ka rehefa izany dia lasa amin'izay elah miala eto rehefa tsy nanao n'inon'inona sao voan'ny savate eo. Ka za anie mbola hiresaka amin'lah. Fa tsy efa vitan'lah tamin'i Elisa indray nga? Sa resaka samy hafa le resaka? Eric a! Mitonia ialahy aloha dia henoy izy fa manana resaka tiana atao amin'lah hony. Elisa, raha misy an'izany tsy manana ny numéro-ako angaha izy? Naninona izy raha niantso? Dia tsy afaka mihaino ahy ve ialahy izany e? Lasa ndry miditra dia aleo zay hiresaka. Dia izay lesy a. Marary Rabofy. Tena tsy hitako ity izay atao. Ka ny zavatra tsy azoko dia hoe naiditra garazy Rabofonlisany. Nefa lozan'lah manadala an'i Elisa aty aminay. Aa, tsy nanadala azy aho ka. Niresaka azy momba an'izany fotsiny aho. Lainga an'io izany fa ny hanadala ny bavin'lah fotsiny ny anton-diany eo e. Tsy marary izany ny mamany fa mandainga sy te hangataka vola amin'lah fotsiny eo. Ka ndeha ary atao hoe nitady ahy tokoa elah e. Hum? Dia tsy nahita ahy tokoa elah fa i Elisa no hitan'lah teo. Fa rehefa hain'lah fa izy irery ny ao an-trano dia niova sady nikôty azy elah. Zany mihitsy kambony. Eny e, marina fa nisaina hiresaka fitiavana taminy ihany aho, fa tsy nikasa hanararaotra na koa hanao zavatra hafahafa taminy. Dia ahoana? Mba afaka mamonjy vola ahy ve elah? Mba hamenoana an'ity efa nomen'i Elisa ahy ity? Hein? Efa taiza Elisa no nahita vola omena an'lah? Toa hoe vola saika hividianany akanjo nomen'lah azy ihany hono ireto dia nomeny ahy aloha. Dia efa reny izany ny volan'lah ko. Sa mbola mitady ohatrinona indray? Ka mbola tsy ampy 250 ariary ireto ko. Ao le tsy mba miangavy e. Tsy manana lah, tsy manana. Zay. Tadidio fa vao manome vola an'io aho lah dia alaiko daholo izay efa nomeko a. Ireny efa lasany ireny aza tokony ho alaina. Vatany vao mandray vola anie lesy Rabainina dia avela ny an'lisany e. Tsy manana letsy e. Bravo! Zay mihitsy! Miangavy moa letsy a. Ho faty anie Rabofy e. Tena mila vonjy fa mba efa rahalahiko no nandraisako an'lah. Ary iza moa lesy no famonjy fa tsy isika ihany e. Ka efa hoe tsy manana aho a. Sa inona no tian'lah ataoko? Alaiko ireny efa eny an-tanan'lah ireny? Eny ary e. Misaotra betsaka. Mitombo be izay ananana. Mikafara ve lah zany sa mandrahona e? Izay fandraisan'lah azy lesy e. Dia efa lasa aloha. Tezitra ihany koa neny azon'lah atao e. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datahako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io amizay ry le akama nandrasanao, tsy niova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra mpamono fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Tsy azoko mihitsy ny tianao atao ity ry Elisa a! Mba hainao sy fantatrao ve hoe inona ny zavatra manjo anao raha niray tamin'i Dada farany na Neny farany nahatratra anao niresaka sy nifampitakisikisina tamin'i Jones teo? Mba mahalala menatra fa vehivavy anie ianao e! Sady amin'izay mbola tsy ampy taona. Elah mihitsy no tsy azoko. Inona izany ny zavatra nataonay tsy nety tamin'ilay niresaka? Tsy ianao niresaka ny olana ry Elisa fa ny fihetsikareo. Iny izany izao raha tsy tonga teo aho dia mety nampidirina tato an-trano koa izy. Elah ty angamba marary saina ka. Adala angaha ny fiheveran'lah ahy? Eny hoa e. Tadidio fa voay anke ireny e. Hum, dia raha voay dia maninona? Aa ka tsy tiako mihitsy ianao hifanadala aminy dia zay ka. Dia saosaino eo izany ko. Entan'lah tsara izao fa manomboka izy iny an! Tadidio fa raha tsy voaharan'lah maso iny dia lasa any amin'ny lalana tsy tokony alehany. Mandalina tambatambazo aloha iny. Tsy mahavita rangahy. Aleo hisy ny hatezerana any. Ah! Mandany lah hoa tambatambazo iny. Sady ny vola tokony hividianana an'ilay akanjo izany nomeny an'ilay kiarilahy iny dia mino aho fa vao mainka izy izao mila tambitamby be ah! Fa tsy azoko mihitsy koa anie ny tena tianao atao e! Maninona no asainao manambitamby azy? Eh, tsy aleo izy ho tonga saina samirery any e! Eny ary ko! Fa ialahy ve tsy hahamantatra ny marina momba an'ilay renin'iny bandy akaman'lah iny e, hein? Mety tena marary marina ve izy? Ssss tsy raharahako izany e! Fa izay zavatra sain'i Lery momba ahy izao no tena tiako ho fantatra. Azon'i la fantarina ange izany e! Ananan'lah fahefana dia maninona miasa loha amin'izany? Fa raha tena marary tokoa moa izany le reniny dia ahoana? Dia maninona? Za afaka mba mamonjy ihany, nefa dia nanao tsinontsinona azy no nataoko. Elah angaha efa nahita ny reniny mpandinika an? Efa fantatr'elah ny tantarany tany aloha tany e? Tsy misy niniana fantatro na ny kely aza e. Ary tsy mbola hitako ny maman'i Jones. Ny hany fantatro an, dia hoe mpiasam-panjakana izy fony mbola tsy retirety. Dia zay. Ee, zay mitsy, zay mitsy. Mpiasam-panjakana tao amin'ny tahirim-bolam-panjakana na Trésor public izay ramatoa izay. Ao! Ary isan'ireo nanao be tamin'ny fanaovana kolikoly sy ny tsy fahanasiana haja ny olona mandalo tao, tao amin'ny biraony izany. Ilay olona mpanambany sy mpanao tsinontsinona ny olona raha vao tsy mahatolotra sy nanao sisi-bola taminy. Vokatry ny nataon'io ramatoa io dia be ny volan'olona tsy azony araka ny tokony ho izy. Fa tao ny sasany ahy nakepony sy nahodiny ho azy samy mpiara-miasa tao dia tao no nahianan'izy ireo fa nampidiriny tany am-paosiny ny sasany. Ka zavatra efa lasa anie izany e. Taoko tsy manafay an'izay manao ny tsy ranony am-perinasa ny ilanao ahy. Ahay! Za indrindra! Za indrindra! Fa tiako sarihina kely ny sain'lah hoe i Johnson naman'lah no mety handimby ny reniny amin'io toerana io rehefa vita ny taratasy ahafahany miditra miasa. Ary efa nampitandrininy taminy ny fomba fiasany sy ny fomba fanao. Ary vao mainka ho betsaka ny vahoaka ho very vola raha vao izy ny eo. Eto dia tiako milaza amin'lah. Fa tena marary ary efa mba vaona tokoa ilay ramatoa ka te hisarika ny sain'lah ihany aho hoe aleo foanana momba azy dia ho tsapan'ny havany ny hirifirin'ny fahoriana na dia amin'ny ampahany kely aza. Tena tsy miditra amin'izany resaka izany mihitsy kosa aloha ny saiko a. Marary be ny lohako. Mila tena maka aina mihitsy aho. Angaha tsy hijery toerana misy an'i Josa indray e! Tena zatra rahalahy tokoa ve izany e? Eh resy e! Tena nanoatra noho ny hoe olona tsy fantatra akory aho. Na le vola nomen'ny baviny ary ne ty saika ho alainy e. Tena manova olona tokoa aloha ny fananam-bola. Ty laly ty zany zao ny atao lahy. Tsoriko aloha fa tena tsy ampy an'izay vola tadiavin'ny lahy izay akory ny aty amiko a. Tena kivy ary ty. Courage e. Dia ho saratsy ve fa ho faty ry reniko. Tena feno blème mifamaofao amin'ny lohako ao zany. Soa ary ny atao e. Aleo fa za hiantso an'i Erika dia za rindra an'io vola io any amin'i Lery any. Ah, aoka, aoka izao resy. Ahoana? Tsy mila aho. Vola efa tsy foinao ahy iny. Aoka amin'izao. Dia raha tsy mahita vahaolana ialahy dia ahoana? Ho faty kely ity mamalisa e. Aleoko mpamoy an'i Neny le ty toy izay solelaka amin'i Lery e. Manana ny amim-poko aho dia aleoko tazomiko. Tsapanao an'izany lesy e. Ao fa tsy soloina izay vola izay raha azoko fa omeko an'i Lisa no fanampiana fotsiny. Tsy mila ho ahy. Vao hitariny kely za ry aloha. Maninona? Za mihitsy ry ty no haniraka bandy hamaky ny trano sy hamiravira an'iny bavy nisehoany milay iny. Ol ty e! Ary tsy handry ela fa dia androany dia androany ihany izay dia ho vitaiko. Rehefa tsy hanome hamoramora dia ampiasaiko ny fahaizako sy ny atidohako ry ty e! Aza miditra amin'izany lesy elah! Tsy mety anie lty zany e! Tsy hahasakana ahy amin'izany akory elah! Miangavy lesy e! Mpinamantsika! Dia ho sahala ve le robaly namalahy? Indrindra efa noraisina ohatran'ny rahalahy. Izy nanomboka. Efa tsy namako intsony izy nanomboka tamin'ny fotoana nandavany hanampiana ahy iny. Ireo harena sy vola isehoan'ny milay amiko ireo ihany no hanajako azy. Eny ary moa. Fa zao, Hum? tsy miray tsikombakomba amin'lah ny amin'izay a. Miala madiodio raha misy fatratrarana. Iza moa no tokony hahatratra anay amin'izany raha tsy hoe elah ny mpanao gazety any e? Vahiny foana lahy a. Hay ialahy izany e. Efa manomboka karotsy koa izany dia lazaiko fa tsy anah izany ko. Oy, allo? Allo? Mbola aty amin'ny rabako aho mitady vola. Fa ahoana? Ah? Marina? Ah, ao fa ho avy ary aho. Misy rabainina. Rabainina letsy le niantso teo. Ah? Maty olo Rabovy. Tovy zao ny dia. Maty izy. Tsy niandry an'ilay fitsaboana saika atao akory ve lesy. Tena mafy letsy zao. Courage rangahy ry akama. Dia aza mitomany ohatran'io intsony lola fa sao dia lazain'olona manao ranomaso toaka ato anaty bara ato e. Tsy raharahako ity zany a. Aleo izay kôzin'olona ato kôziny fa za malahelo. Maty ry Rabovy. Calme rangahy aloha. Maty izy satria tsy mba nanampy sy nanaiky hampindrana vola ahy ity ilay akamako taloha. Malahelo aho ity e. Baina, oka aloha sao dia aza misorotsory mihitsy aloha ka. Oka aloha. Andao. Andao tsika andeha hamonjy an'i Baina Lisa fa miady irery eo zay lery e. Aleo aloha zahay sotro lesy. Aleo aho ho avy. Dia raha mamitambina eto koa moa zany laly ity dia ahoana raha aleo? Aha, oka aloha zay, oka, oka, oka. Rabovy a! Eh. Rabovy! Eo moa lesy Rajohns. Manahoana kosa rangasy? Dia iza indray zany zao no hamoha varavarana vato rehefa mody alina? Rabovy! Iza koa no mba hanome vola atao revy sy tsakitsaky isaky ny mihetsika? Oka ho ahy lesy zay e. Tena malahelo Rabovy a. Ela daholo zao ny atony zao ry Erika. Raha nampilina tsy maty le reniko teo am-bavahoana. Calme wa. Ho hitan'ny lahy ny zava-bitako. Lety. Ataoko ahoana ary ty? Ty, jereva. Kopsa be le ritsy le asa. Inona ary ty ataon'le ty le ty e? Mba itsy. Jereva raha tsy feno ny lohan'ny lahy. Ao mitsangana dia ndao hiala. Eh. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Misterin'ilay boky maintin'ny haizina. Nosoratan'i Hasin'i Gasikara Andrianiaina. Olona ravaka. Arleva, Nofy, Lain Rakotarosoa, Zoma Aminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mirary Fy. Hitohy rahampitso.